Salama tompoko lasy tompoko vavy a misy manantena fa salama daholo ny mpanaraka ny fandarana aramarasio any an-tokantrano a lavitra ity aretana mandoza Covid-19 ity. Ny vahintsika androany a dia Tsiky Joly. Izy io dia tena malaza amin'ny resaka ataoko hoe mpanjakan'ny kilalaka vehivavy mpanjakan'ny kilalaka. Anisan'ny santionana ny hirany ity alefantsika ity a dia efa tapitra ny hira dia resaka amin'ny Tsiky Joly itsika. Mivonona tsara nareo dasera fa hilalao tsika. Mpanjakan'ny kilalaka vehivavy anankiray no vahintsika amin'ity anio ity a Tsiky Joly. Na dia mijery ny tarehanao ary dia mba hampisahady tena joly marina ianao miaraba ny Tsiky Joly a tonga soa eto amin'ny fandarana aramarasio. Ie, miaraba antsika rehetrarehetra dia miaraba ny kristiany koa. Ataoko hoe ianao zany ny vehivavy tena hoe mivoy kilalaka amin'izao fotoana izao ary tena hiranao dia tena anisan'ilay mafampana mandondona anisan'ny mampandihy ireny mihitsy amin'izao fotoana izao. Ahoana no tonga anao nisafidy an'izay a nanomboka oviana ianao ny lona tao anatin'ilay kilalaka mozika indrindrandrindra? Ie, sotra betsaka. Natonga ana tena nisafidy an'ilay kilalaka aloha zany a hitako hoe miavaka kely kokoa eo amin'ny ampitovizina vehivavy rehetrarehetra dia za koa manana maherihery setra kely zay ihany dia tonga dia vao nanao hira 2 mois 2 volana nampirana dia efa nanao spectacle tany amin'ny faritry vohipeny tany a 2 volana nirana fotsiny satria le hira nalaky tonga tany amin'ny poditsofon'le ankizy, ny ankizy mihitsy moa zany tena voalohany indrindra dia ny tena nisafidianako na tonga na tena nisafidy kilalaka mba le ampiavaka anahy mihitsy zany tena tiako e. Satria mbola tsy betsaka koa ny vehivavy manao kilalaka mantsy amin'izao, mbola vitsy misy ihany, efa misy ihany fa tsy dia tovizanay ngambany ataoko angambany aloha mba tsy hanengako tsy tovizanay eo amin'ny fomba fahaizana mitondra an'ilay kilalaka voalohany indrindra dia ny faharoa amin'ilay mandihy kilalaka satria za tena milona ao anatiko mihitsy ilay izy na mandihy kilalaka ary a dia tena mamoaka ny tena aingam-panahy ny filinina rehetrarehetra avoaka daholo rehefa mandihy zany. Tonga ho azy ilay izy. Ny olona sasany ary miteny hoe Tsiky Joly sao dia mifoka maina. Zaho tsy mihinana an'izany fa efa taonimen'Andriamanitra anahy ilay izy efa tonga ho azy ety aminahy fa za tsy mihinana an'izany maina zany rongono moa zany ozy izy ny olona azafady fa tena tsy mihinana an'izany ary tsy mikasika tsy mety amin'ny vatan'olombelona ihany. Ie, ngamba ny mety tonga dia lasa adala ngamba satria miatoko anao manao ohatr'izao foana dia mbola asile mahery be iny ohatrany tsy ho vita. Ny Tsiky Joly zao nanomboka hoe tamin'ny firy-taona teo zay lomano tao anatin'ny mozika. Inona ny antony nahatonga anao hoe hanao mozika fa tsy hanao hosodoko nanao asa hafa? Eo amin'ny sivy fotoana mahery eo zay ny tena nilonako tanteraka tao anaty mozika.
mbola atao anatin'ny fahazazana tena anatin'ny fahazazana aloha e fa le izy efa don avy tamin'ny ray aman-dreny dia tonga taty amiko le izy tsy nanana safidy sy eritreritra hafa mihitsy ny azany taloha na hoe za tsy anao an'izao lefa lehibe anao zao lefa lehibe fa vao nanomboka nialanala sakana dia tonga dia tafiditra tao anaty le fitiavana an'le mozika. Misy anankiray ty hoarahantsika vetivety a raha avy eo ataontsika lavalava ny resaka miaraka amin'ny Tsiky Joly. Tafaverantsika eto amin'ny fandaharana ara-marseo. Tsika ve rehefa manao mozika dia kilalaka ihany no tena ilomanosana sa misy gadona hafa ihany koa voizinao? Misy ka misy mangaliba kilalaka sy mangaliba io zany gadona tena mahafinaritra be anahy sady tena tiako. Nirako voalohany indrindra dia hoarahantsika rehefa avy eo izy tia vady mangaliba izay nirako voalohany indrindra tena voalohany indrindra mihitsy izay irako anankiray tia vady izay dia nanao faharoa amin'izay moa dia manao gadona hafa amin'izay rehefa taty aoriana hoe aleo rangahy atao kilalaka satria hitako hoe tsaratsara kokoa malaky mitosika poussé kokoa zany izy rehefa kilalaka fa le mangaliba misy efa gadona fa betsakabetsaka ataonao. Ny gadon-kiranao raha ohatra hoe ivelatra bibika koa tsika azo saintsaina ve hoe itsika hihira ara-pilazantsara dia toy ireny ny fiakanjonao sa hoe rehefa ara-pilazantsara dia tsy maintsy hovaina homantina kokoa? Rehefa manao hira ara-pilazantsara za aloha fa manana kilalaka evangelika any fa mbola tsy vita clip fa mba atao mifanentana amin'le mahira mpivavahana anazy zany e hoe hira evangelika anazy satria tsy mifanentana manko hoe sady anao hira evangelika ianao no mbola andehanao fitafy be dia tsy mety. Manao antsika zany hoe kilalaka evangelika zany maro zao ny olona mbola tsy ao tsara en scène mbola tsy fantoko tsara hoe tahaka ny ahoana zany afaka azavainao ampijery ve mba ho azo ny sara an-tsaina kokoa hoe zay kilalaka evangelika zany? Ny kilalaka evangelika mitovy amin'ny manao kilalaka izy mitovy amin'ny gadona kilalaka fa ny mampiavaka kely anazy izy tsy atao rythme mahery be loatra aloha fa somary mba atao lantolanto dia mba mora tonga eny amin'le apotsofon'le olona. Ny voalohany indrindra aloha dia ny ankizy io ihany zao no tena ahafantaranao hoe tsara le hira satria vao malaky tonga ny apotsofon'le ankizy le izy dia ohatrana hoe ay tsara zany hira zany ohatr'izay ihany manko ny anahy zany raha vao manao hira za dia ampianaoko n'le zazakely aloha dia misy hirako ray evangelika izay mbola tsy vita clip izay fa mbola voeritreritina atao clip izay zao tsy sokisoko be fa kilalaka miadakadana tsara voaray tsara potsofon'le olona zany no tena marina. Tao anatin'izay 7 taona lomanatsoana tao anatin'ny tontolon'ny kanto izay manahoana fiara-miasa amin'ireny mpanao fampisehoana reny tsy manahirana ve hoe ianao vehivavy ianao kilalaka sady mihetsika mandihy no mihira tsy manano sarotra ve zany
toe-javatra anankiray zany? Sarosarotra kely aloha e. Fa rehefa ao anatinao foana ny fitiavanao an'ilay mozika aloha voalohany indrindra, dia dikan'izay ianao vonona miaritra amin'izay zavatra rehetrarehetra mitrangy eo zany, na amin'inona dia tsy maintsy miaritra ianao satria tianao ilay mozika ary tena sady fitadiavam-bola no fialam-boly, dia eo amin'ilay mpiara-miasa aminao sy le hoe ny olona manakaiky anao zany e, manodidina anao sy ny mpiara-miasa aminao olona mangala anao. Matetika misy zavatra be da be manao fotoana zany ao anatin'ilay izy, misy zavatra betsaka be mihitsy fa ianao tsy maintsy tafiditra ao anatinao, ianao tsy maintsy mahay mandefitra aloha voalohany indrindra, tsy maintsy ao anatinao ny fandeferany. Tsy artista mihitsy ianao raha tsy manana zany toe-tsaina zany hoe andefitra amin'ilay olona indrindraindrindra fa ny élément hoentinao, satria ianao mitondra olona dia tsy maintsy misy zavatra manao fotoana ataony zareo hoe tsika zoli ohatran zay mila zao zay, dia raha vao misy ianao dia tsy maintsy tanterahana le izy. Ie. Tsika jolia sady mira no mani, mila kotrana be zany. Inona ny kotrana tena ataonao? Tena kotrana be mihitsy io satria ty fianao anankiroa ty miaraka amin'ny lamosina ty dia efa mila iny dia efa mahazo bois manokana tena mikotrana be mihitsy iny, satria anao manao ke bois dia ny lamosinao mihetsika dia ny hatoka anao mihetsika, efa kotrana anankiray manokana mihitsy iny no hoan'ny raha ho an'ny vehivavy aloha zany dia efa tandreo moa lehilahy fa somary mafimafy taolana kely tandreo mizalahy mitsapatsapa fa tonga dia any zany. Maraparana fandarantsika aty amin'ny farany mihitsy vao apetraka ty fanontaniana ray ty hoe tantarao ampijery amin'izay raha lalana ny lalovanao nanomboka firy taona ianao zay no nandeha irery teo eo amin'ny hoe adiny ray ve zay sa hoe roa taona sa hafirina? Ny tena nandehanako irery sy tena nirahako irery manokana zany nanomboka 2014 zany nanomboka nanana hira voalohany hoe za irery zany e. Dia za nanao synthèse ny tany ry gosy menamena, efa nisy any tao amin'ny Rinodasy, efa nanampinampy kely Andriparinjaka, efa maromaro e. Efa misy artiste maromaro ihany nirahana talohan'io nirahana rery io zany. Dia rehefa tafiditra tao anatin'ny firahana rery manokana nandeha rery amin'izay dia misy ny sedra mahafinaritra, mandalo zavatra mahafinaritra, dia misy ny sedra tena mafy hoe tsy maintsy lalovanao vao nanomboka nandeha rery ianao. Ia, rehefa lavo koa ny olona raiky ka tafatsangana dia mpandresy izy zay ary zany hoe tafatsangana iny nafahany indray mihotrana indray eo amin'ny fiainana. Manahoana fisokafantsika satria mantsy mety iva mety tsy iva tsy fantatra, aleo tonga dia miomana foana tsika sao dia misy olona te hiara-iasa amintsika no fampisehoana tahaka izany. Manahoana misokatra ve Lara-Tarby? Ie, tompoko fisaotra betsaka, misokatra tsara, malalaka tsara ny Lara-Tarby antsika jolia. Raha misy te hiara-iasa amintsika jolia anareo te hanana fiara-miasa manokana hoe tsika jolia ve fa manana manager, tsika jolia ve manana olona ohatr' izao dia afaka miantso antsika jolia amin'ny Lara-Tarby.
manasa anareo hiatso antsika Jolie afaka manontany amin'ny alalan'ny telefaonina koa hoe ianao ve ohatrohatrondry zao ahoana mba rehefa tsy vita ato amin'ny afaka mampianatra kokoa hoe tsika Jolie tahaka izany tsy afaka mampianatra zany aka tsy mahay mampianatra fa mahay mianatra raha ohatra raha mandiky lalaka dia afaka mampianatra raha mandiky lalaka mahafinaritra ny resadresaka tsikitsiky niaraka tamin'ny tsika Jolie miaraka amin'ilay fandingana kely moa zany tena mahafinaritra eny aminy a makasitraka tsika Jolie ny vahiny teto amin'ny fandaharana Aramarsio ary mananteny izahay fa mbola hiverina ianao amin'ny manaraka hitondra vokatra maro be. Misaotra betsaka anareo dia makasitraka ny Kristiany misaotra betsaka ny mpiara-miasa rehetrarehetra ato amin'ny TVM dia manantena koa fa mbola hiara-iasa izay mbola hiverina eto indray tsy ho ela dia kopakopa tanana daholo dia kokoa daholo. Minisy manantena fa ntsikitsikintsika niaraka tamintsika Jolie anisan'ny manana mampiavaka azy zany tovovavy mpanjaka ny kilalaka zany eto Madagasikara. Nampanantena izy teo fa ho avy amintsika eto hitondra zava-baovao hafa miaraka amin'ny lasantsika ihany koa moa zany le hoe clip évangélique kilalaka évangélique na zara te afantatra hoe tahaka ny ahoana zany kilalaka évangélique zany fa manapetra ny fotoanantsika isaorana ny teknisiana atao ambadika atao nakasary nandrindra teo ihany koa ny Fosamanga création nampiakanjo ary nanao ny taovolo sy ny tare dia ny Anjatiana Beauté Etsavaradou manapetra tompoko lasy tompoko vavy arovo ny tenanao ary arovo koa ny hafa anao avy hatrany ny arovava sy orona erovantsika manodidina antsika.